L'actu du jour. Les bodybuildineurs et les bodybuildineuses. Mifady vehivavy impiry leroa vao mahavokatra fe mangahesy tsara mipasaka tsara bien tracé ohatr'ireny hein? Combien de fifadiam-bavy pour avoir de la bonne belle grosse fe comme ça hein? Mila kotrana be ao ambadika ireny, mila fi- misy ady mivady be da be ao ambadika ireny vao vokatry ireny fe ireny, raha ny ankizy tsy maintsy aiza izany nefa vita zao ny kotra, vita zao ny spectacle iny, eh papa rentrez vite c'est la fête, c'est fini le eh, le fadifady, zay koa nge nanao ohatr'ireny ihany taloha e, fa tsy vitako. Tena tsy vitako fa mifona fa le lasa fatapera e, za ato zao mbola saika mbola misy ambina fatapera kely fa efa regleko amin'ny alimentation le izy amzao eh, satria ny ambony nahazo fa ny ambany ny ambany ny ambany maditra be tamzany a eh, tsy tsy folak'elah vetivety ny ambany ohatry ny lasa mandeha lah ohatry ny miverina zany lah tsy Sarotra a! Henjana be vao mahavokatra an'io an! Mahavokatra fe han! Surtout pour les garçons han! Fa ahoana lerony tsy tsy manelingelina be ve iny string iny lerony e han! Ahoana iny zao ny mampiolakolana anah iny raha izaho hoe ahoana? Sa hoe Mila efa hizara an'ireny any an-trano any dia efa mizatra sao dia hoe eny ambony scène eny zay vao mangididy ery, tsy zatra fa any an-trano lah dia efa manao an'ireny lah dia efa chérie regarde moi fa fiainana daholo zany fa milay rangahy leroa nefa mba misy level kosa le izy e, mijery an'ireny sarin'ilay sary ireny dia mba pour les beaucoup zao ireny an, na dia nisy an'iny buzz ratsy iny ary tsy simba zany le sport amiko. Fa aminà zao ny regard-ko amin'ireny an, soa ary nisy an'iny an, ahafantaran'i Madagasikara hoe hay ve tena misy le aza avy amin'izay, tandremo an, ny olona amin'izao mi-pub mauvaise publicité, tsy misy zany ny mauvaise publicité fa eo amin'le mi-detourner anazy mankany amin'ny avantage-nao no somary sarotsarotra, resaka communication moa zany zany resaka eto fa tsy any tsika zao fa tsika zao eto amin'ny an, eto amin'ny an. Fa ny aminy ny olana amin'ilay izy lerony tsy haiko hoe lisany ve no mihangeza sa le zavatra no tsy mitombo, io koa ve moa hitombo sa hoe raha za aloha io a mijery an'ilay izy aho de ohatran'ny hoe le azizan sisa ny kely fa ny retraretra efa ngeza daholo, tsy hay hoe le azizan ve no mihakely sa lisany no mihangeza, hum fa raha ny tokony ho izy ny proportionnalisation de la sexologuement de la cotonavation zany resaka zany a. Dia raha za no ohatran'ilay zany, omeko vato iray kilao isan-kariva io miaraka amin'ny ankizy souplessement fotsiny, hivoaka amin'izay ny résultat eo hanao concours, un regarde ce gars là il a trois jambes là avec ses anacondas hein, hein Zay leroa fa ataovy milay le ok zay le maison maison ozy izy, zay moa zany e. N'inon'inona zavatra eto amin'ity Madagascar ity dia misy foana amin'ny maison maison fa ny danger fa amin'ny maison maison mety maison hantée koa rehefa fa tsy atao manimba ny any zany fa mirary soa an'laisany e, mirary soa dia mba hiroborobo hatrany ny zavatra ilaisany dia efa compter-na foana na vie en public par rapport amin'ireny zavatra ireny an. De prouver-na amin'ny public hoe milay le zavatra e, za moa aiza moa nahaizako an'izany fa za koa mba manan-courage ilaisany e, merci laisany e. L'actu du jour.